Raha tsy mpianarana ray volana miampifampitaovana no zaraina ho an'ny mpianatra ny oniversite ny Ambondrona aty amin'ny kakala androany Larobika hatramin'ny sabotsy izao. Araka izany, dia tamin'ny alatsinainy teo no efa nipetraka ny tety andro amoana ny vatsim-pianarana raha miroso amin'ny fizarana ny vatsim-pianarana sy ny fampitaovana ny taona 70 ny tompona andraikitra tao amin'ny oniversite. Vitantsika tamin'ny sary teo moa izany dia mivoaka ny fizarana ny fampitaovana sy ny vatsim-pianarana eto oniversite Mahajanga. Manomboka androany Alarobia izy io faraika amin'ny 2020 ka hatramin'ny sabotsy 2020. Ny zavatra angatahana dia aoka izay mpianatra rehetra mba hakanidosany amin'ny fotoana io mba tsy hisy nyity retardatera lavaty satria manerana comptabilité ny eo amin'ny service financier ilay zavatra. Koa mba tsy hisy tonga retardatera manomboka izao fa tena manerana be manao an'izy raha izy ny mampimenina ny mpianatra. Tavantsika izany dia oaloha izany ny fampitaovana équipement sy ny vatsim-pianarana ray volana roa dezahana mbo regile ny fandavana borsio fa ifoana matoa vitana amin'ny mpianatra indrindraindrindra to Mahajanga. Tamin'ny taom-pianarana ny taona 1940 niezaka ny namahany olan'ny vatsim-pianarana ny 7 volana ka hatramin'ny 5 volana ho an'ny mpianatra izay mbola tsy nahazona ny retardatera ny oniversiten'ny Mahajanga mba hialana ny mety ho fidinana an-dalambe tao amin'ireo mpianatra. Miantso ny mpianatra ny tompona andraikitra misana ny tety volana ivin'ny oniversiten'ny Mahajanga mba ho tonga ara-potoana ny amin'ny fizarana ny borsy. Retardatera metimety kokoa izany tsika na raha miezaka manenjika ny calendrier izay efa affiché mba amin'ny fotoana itsika makamiborsy. Tamin'ny fotoana nanaovana ny commission de bourse efa nanapaka ny tao amin'ny commission hoe mandefa taratasy aty amin'ny administration ny directeur na ny doyen milaza hoe reto mpianatra reto a mandeha stage a nareto mpianatra reto a misy antony tsy efa mandeha maka borsa mba tsy hisian'ny olana izany amin'ny paiement-n'ny retardatera. Anisan'ny resabe ato amin'ny oniversite ihany koa ny mikasika ny fahazoan'ny mpianatra ny trano ato amin'ny oniversite ny Ambondrona araka ny fanampanazavana dia mety tsy hisitraka ny fahazoana ny trano ny novisy amin'izao fotoana. Mbola ao anatin'ny fanaovana ny fanisana ny isan'ny mpianatra ny tompona andraikitra ho anondrezana anao ny fangatana fahazoana trano atao amin'ny kampusin'ny oniversiten'ny Ambondrona mba hahafana mametraka ny tena isan'ireo mpianatra afaka mipetraka ao anatin'ny trano iray.